Miarabe, tsuny anaka kofito ambe folo taona, taona famaranana amin'ny lycée Faravohitra, eto amin'ny nouvelle ère protégée de Manisano misy anay amin'izy. Valopolo sy valonjato sy arivo hektara velarin'ity ala ity, ahitana karazam-biby zava-maniry maro sady endemika eto Madagasikara. Tsy afa-misaraka amintsika olombelona ny zava-maniry na anamboarana trano, na fanaka, na koa ampiasaina ao an-tokantrano. Ireto misy antsoinany amin'izany. Eo ny hazo fanamboarana trano, ny kinina antitra fanamboarana fototra, varavarana na koa gorodona, ny bambo sy ny ravinala maina toy ny oronorona sy fontso mavo no anaovana ny rindrina, fa lafa no fiantso izany. Ny ravinala ihany koa dia afaka anamboarana tafo, toaka izay ihany koa ny tenina. Anaovana fanaka indray kosa ny sahana. Azo lehibe sady mafy, saingy mila fotoana maro izy vao tonga amin'izany. Ny longotra dia toy izay ihany, anefa efa ho lany tamingana izy satria sady ela izy vao mitombo no sarotra mampaniry azy. Misy koa ny vendrana zava-maniry fanaovana asan-drary, toy ny tsihy na koa sobika toy ny hita eto amin'ny horonantsary. Ny kinina ihany koa dia azo atao hoe source d'énergie renouvelable satria eo amin'ny roa na telo taona eo izy dia azo atao charbon. Mirehitra ela kokoa izy ka azo atao hoe mitsitsy. Raha atao bangotokana izay voalaza rehetra, hita fa tena ilaintsika olombelona ny zava-maniry. Tsarovy anefa fa sarotra ho an'ny tany mahatoy azy ireny, koa anjarantsika mandanjalanja ny filantsika mba tsy handripaka ny ala.